Fiji Boutique dia manolotra ho anao ny fandarana mahakolo. Ny Fiji Boutique dia manampy antsika hatrany amin'ny fikarakarana ny vatana. Ao ny gaine izay efa nahafantarana azy, manala ny kibo ao anatin'ny 10 andro monja, manotra ny lamosina, mahazahoana ny coupe fin ary mitroka ihany koa menaka. Ny gaine izay manala ny tavy eo anivon'ny sandry. Tambakan'izany ny masque izay atao amin'ny tarehy izay manala ny tavy sy mampiakatra ny tarehy izay miroraka. Eo ihany koa nefa ny ankora izay vita amin'ny alalan'ny escargot, manala ny rida, manafotsy, ary manala ny mony, mampisokatra ny masokoditra. Eo ihany koa ny ankora izay vita amin'ny alalan'ny olive. Hita ihany koa ny fitaovana izay ampiasaina amin'ny tarehy toy ny mini massage izay manala ny stressinao rehetra. Raha malinanao ary ireo, tongava mitsidika ny Fiji Boutique izay hitanao amin'ny New Century box A5 034 39 432 25. Faly miarahaba antsika rehetra indray manaraka ny fandaharana mahakolo. Androany indray dia mitondra anao ny resaka fikarakarana ny tarehy satria maro amintsika zao ny mbola mety misy olana amin'izay tarehy zay ato amin'ny Fiji Boutique. Maro ny karazana produit izay naturel avokoa, mahafaka an'izay tasy ao amin'ny tarehanao zay dia hoentiko aminao ary ny mombamomba an'izay produit zay. Hitantsika amin'reto zao misy ny abazina escargot izay manala tasy, manala mony. Misy ihany koa ny abazina olive 4 pièces izy ity, sady manala tasy, manala mony, manala rida. Ao ihany koa sady manafotsy ny tarehanao. Ny produit ato amin'ny Fiji Boutique moa zany dia tsy vita ny produit fotsiny no ampiasainao fa tsy maintsy misy ny masque. Ity masque hoentiko aminao ity zao dia vita amin'ny tourmaline géranium. Ity manala ny microbe rehetra any anatin'ny tarehanao, na misy ridy ianao, na misy panda, na ina problème amin'ny tarehanao dia ity masque doré ity foana zany no misauver an'izay tarehanao zay. Mandeha courant izy ity, izany hoe anaovanao adon-droa, tsy maintsy misy produit ao anatin'izy ity. Dia manentana antsika zany izay manana problème amin'ny tarehy mba hividy an'ity masque doré ity satria ity masque ity zany no manala ny poison rehetrarehetra, mamoaka ny menaka corticoïde rehetra izay nampiasainao taloha dia avoaka an'ity masque doré le izy avy eo dia hitanao tokoa fa miofakofaka ny tarehanao dia efa fanao amin'ny lingette fotsiny izay miofaka izay dia afaka dia hitanao fa madio ny tarehanao. Misy ihany koa ny masque poudre izay hitantsika amin'ny sary izao ohatran'ny vovoka ny atao anatin'ity poudre dia asianao rano dia lasa paty dia apetakinao amin'ny tarehanao eo amin'ny 30 minutes eo izy dia maina dia tsoahanao dia hitanao fa mifotsy ny tarehanao ary mikatina ihany koa ny masokoditra. Izy ity moa zany misy karazany couleurany arakaraky ny tarehanao satria samihafa ny tarehy dia misy ny natokana ho an'ny mony, misy natokana ho an'ny rida, misy ihany koa natokana ho an'ny olona misy panda.
misy amintsika vehivavy ihany koa no tsy tia mampiasa produit tsy dia tia mampiasa loatra manosotositra fa misy ihany koa ny lotion izay fanasana tarehy ohatra zany ianao ka tsy tia mampiasa ny savony dia misy ny lotion izay anasanao tarehy misy ihany koa ny gel izay solona crème de jour zany hoe miaro amin'ny masoandro zany dia tsara amintsika zany no mampiasa zavatra foana na dia madio ary ny tarehy fa misy ny zavatra hoe natokana ho an'ny tarehy madio misy ny lotion misy ny gel izay miaro amin'ny masoandro. Efa misy ihany koa ny lea gommage izay fanasana ihany koa ny vatana satria matetika isika moa zany mampiasa produit amin'ny tarehy mety fotsy kokoa ny tarehy par rapport ny vatanao efa misy ny gommage izay natokana ho an'ny vatana manafotsy ihany koa izy tia vitanao ny gommage hosoranao ihany koa ny lea dia hitanao fa malandina sady fotsy manaraka ny tarehinao ihany koa ny vatanao amin'ny vidiny mirary avokoa izay rehetra izay. Dia izay indray ary tokony masaka afaka natolotry ny vidy botika aminao androany dia manentana antsika anaraka ny fandarana mankolo satria maro ny zava-baovao mety ho tenenina amintsika eo foana rehefa tonga ny arrivage ny vidy botika dia mikaroka foana zava-baovao ho antsika mpanjifa dia misaotra antsika rehetra nanaraka ny fandaharana dia ny toerana mety ahitana ny vidy botika ambadiky ny firaisana voalohany misy an'ilay station d'essence io dia miampita ianao misy hôtel ny ceinturie ngeza be zay dia mitsofoka ao ambany ianao box A5 misy anay dia ny laharana mety azahoananay indray 034 39 432 25 dia misaotra antsika rehetra nanaraka ny fandaharana dia mametraka ny filomametra-pio antsika rehetra indray.